Hiresaka fohifohy kely aho zany. Resaka fohifohy za mikasika an'le fanontanian'ny mpanao gazety any i colonel Michael. Zay nanontany hoe vola taiza reny zazaranareo eraky ny Madagasikara reny. Mazava ho azy moa fa dia hitantsika rehetra fa tena misy vola aparitaka. Aparitaka zay tany ale rehetra dia izarana vola. Zay tany ale rehetra dia izarana vola. Dia nametraka fanontaniana amin'ny mpanao gazety. Satria mba te hahafantatra marina hoe vola avy aiza marina e, satria dia rofom-potsiny ve le volam-panjakanao nefa Tamatave ary aria mihinan-tsy fihinana, ny vahoaka mijaly, ny insécurité manao ny ataony. Dia mba nanontanian'ny mpanao gazety hoe vola taiza reny. Dia ny olona rehefa i-manipuler dia miantso an'io Andriamanitra io, satria tsika manko kristiana, tsika malagasy dia vao maheno Andriamanitra dia matahotra zany dia mijanona. Fa ny olona tompoko dia mbola ho sagnagnainareo foana zany. Hoe milaza indray zany satria tian'Andriamanitra anao mizara vola, dia hiteny indray zao hoe avy any an-danitra ohatran'ny toy ny mana zany ireo vola zarizaraina isam-paritra reo. Ohatran'ny mana zany. Tsy ireo gasy sahiranareo ve no tokony nahazo vola avy any an-danitra? Aza manipulena amin'ny resaka Andriamanitra aloha satria fantatrao, satria ny gasy dia mbola tia mivavaka. Porofon'ireo sekta be dia be ireo. Dia mbola manipulena foana hoe tian'Andriamanitra mizara vola za. Le fanontaniana tsy voavaly akory. Hoe vola taiza? Dia ny olona indray zany no asaina mandeha mitety ministera anontany hoe vola tato ve ny zarain'ny colonel aty, maka vola ato ve colonel aty? Dia ny olona indray zany ny asaina mierdena andeha anontany tety isaky ministera. Efa fantatr'olona fa anareo ny fitondrana, anareo ny ministera, anareo ny fahefana rehetra. Ianao no tokony manazava hoe vola tary na vola tary. Ianao fantatr'olona tsy possible raha ny karamanao andeha hizarazara vola eraky Madagasikara io. I-manipulena vahoaka io. Vola taiza, taiza le vola? Ny karamanao maha colonel anao fantatry ny vahoaka. Dia taiza io vola zarizaraina isam-paritra io? Vola avy aiza? Io tsy volanao madiodio mazava ho azy aloha. Izay no mahatonga anah miteny foana hoe manomboka avy aminao. Mila miova. Ny fiovana moa zany fa za tsy efa tsy mitaky an'izay akory ary aho. Tsy mitaky fiovanao akory aho satria ny corruption dia ianao no tena mpanao ny corruption. Dia ahoana moa zany hitenenanao olona ary? Vola taiza io azavao. Fa tsy hoe tian'Andriamanitra mizara vola dia raha tsy mino nareo dia ndana mitety ministera. Hoe misy banga ve ny any? Mazava ho azy, io corruption ataonareo mivarotra tanindrazana manondrana volamena io, any ny ahitanareo vola dia mody iny zany ny angalanareo kely zazaranareo amin'ny vahoaka. Tsy vola ministera mihitsy koa io, za koa tena mino aho fa dia marina tenao zay, tsy vola any amin'ny ministera io. Ka andeha ho alefanao ao ny olona andeha hanontany an'io hitety ministera. Fa io corruption ataonareo grave be io. Mifanaraka amin'ny karana nareo, ny marché amenareo any dia mahazo pourcentage nareo. Io volamena aondranareo io. Izay no teneniko hoe tokony ny zavatra tsy nety rehetra tokony hoe fanavaozana marina. Izay no tadiavin'olona. Ny zavatra tsy nety rehetra dia takian'ny vahoaka amin'izao tsy tokony hiverina intsony. Na hamaly an'izay raha tsy vitanao akory. Dia ahoana zany hametrahan'ny vahoaka fitokisana aminareo? Le fanavoazana izay nandriandraina, namaly an'izay fanontaniana tsotra kely izay, vola avy aiza io zarizaranao eraky ny Madagasikara io? Dia za tian'Andriamanitra mizara vola fa taiza fa nga anao mpanakarena? Fantatr'olona ange ny tomobilanao alohanao niditra fitondrana e! Fantatr'olona hoe ahoana ny tranonao alohan'ny hiditra teo fitondrana e! Nefa dia anao manao tranona miliara miliara. Ny vadinao manangana trano be à gauche à droite, hitan'olona daholo eo ho sy eo, building be io. Vola avy aiza io zarizaranao io eraky ny Madagasikara io? Sy ny vola anamboaranareo trano be vidianareo tranona miliara miliara io? Tsotra ny fanontaniana. Dia mamaly ianao hoe tsy vola ministera io an, fa io business be nay sy kolikoly io an no angalana izarana ho anareo vahoaka. Ino zany ny anjaranareo amin'io business be io? Simple question. Rehefa tsy voavaly izy dia manamarina zany fa tena ianao tompon'ny kolikoly. Satria na ianao raha tsy mahita fomba fanazavana amin'le izy. Dia miteny koa zany ny olona karamainareo hoe miala fialonana e madame le izy ty fialonana. Raharaham-pirenena ty ho an'ny Malagasy rehetra, izay no mahatonga mampiteny ahy. Fa tsy hoe ahodika anareo, tsy manana argument hitenenina nareo de hoe ny fialonana fialonana. Taiza hazavao détaillé-o, izay mahatonga anah hoe enquête patrimoine no tokony atao. Satria anareo tena efa tsy tsisy fatokisana aminareo intsony, vahoaka tsy matoky anareo. Taiza ny atanareo, anao nga olona mpanakarena be no tonga teo koa hizarazara vola de 50 millions d'ariary, 50 millions d'ariary, 100 millions ary anao nga mpanakarena be ka hoe fa nga misy banga ny tao ministère tao? Hazavaina fotsiny hoe avy aiza io vola io, satria anao tsy mpanakarena no tonga teo. Manino ianao mizara vola eraky ny Madagasikara? Fantatra anay ny tobilanao alohan'ny hiditra amin'ny fitondrana, fantatra anay ny compte-nao alohan'ny hiditra tao amin'ny fitondrana. Raha ny compte-nao, tompoko colonel, tsy tokony hizarazara vola 50 millions d'ariary isaky ny mamindra anao io. Revy be nareo io, tsy possible zany raha ny compte-nao, colonel, fantatr'olona. Tokony vadinao, tokony tsy io vady hoentinao zao io, tokony tsy nampanaovinao bara kely. Fantatray ny barany vadinao ihosy ao e, fantatray tsara raha bara raha io vola zarainao, tsy tokony io bara mitsipozipozy io ny bara tazomin'ny vadinao, bara mpivarotra toaka io, tsy tokony zay mihitsiny. Tokony grand restaurant grave be ohatran'io isalo reny ny tazomin'ny vadinao, raha ohatra ka io vola zarizarainao par rapport amin'io mba mampitangy ny olona e. Fa tsisy olona dala eto. Vola avy aiza io zarizarainao io? Mila azavainao zay, porofonao zay mahatonga amin'ny telefona. Enquête patrimoine no tokony ho misy, tsy voavalinao. Aza hodikodina, aza joena sentiment amy resaka Andriamanitra ny olona hoe za tian'Andriamanitra mizara vola. Tian'Andriamanitra mizara vola ve anao ka ny vadinao raha barakely ariny ny tazominy tao ao ihosy ao zao izy manangana building be? Raha tian'Andriamanitra mizara vola ve anao, tsy reo reny natsarainao aloha ny manomboka amin'ny akaikinao zay fotsiny ana zay. Avereno ny fanazavanao iny hoe vola avy aiza io, valio ny vahoaka malagasy, fa aza manipulena amin'io vola io hoe mibizina be nareo ty a, de iny zany ny anjaran'ny gasy, de amizay ny gasy mangina zao a. Tsisy gasy sagnagna zao, tsisy gasy asagnainareo ntsony zao. Azavao taiza nahitanao ny vola iny, satria fantatray a ny fiainanao, fari-piainanao a alohan'ny hiditra teo amin'ny fitondrana, de taiza nahitanao ny vola iny? Satria efa naporofonao hoe tsy misy banga ny volany isaky ministère, oui, tsisy banga, de taiza zany nazahoanao an'iny? Na ny tranonao fantatray daholy ahoana ny valeran'ny tranonao a alohan'ny hiditra tamin'ny fitondrana anao. Taiza? Valiana tsotra fa na hainao miaotraotra sepotra anao tamin'ny fanontaniana iny. Za somary sorena tamin'ny mpanao gazety teo a, fa iny question ray iny zany de manaporofo hoe tena ianao tompony kolikoly a. Manomboka avy aminao anaovana enquête patrimoine zay. Saotra tompoko.